Madagasikara dia nosy anankiray nomen'Andriamanitra ny harena sarobidy. Miaina ao anatin'ny soatoavina dia ny fanahy maha olona na ny fanahy no olona. Manana ny lamina nomen'Andriamanitra Madagasikara. Ka izay lamina izay dia tsy voahaja. Manjaka eto amintsika hatramin'izao ny kolikoly, ny fanompoan-tsampy, ny sampy resahana eto dia ny vola, ny sorona, izay efa mahalala isika fa manao mpanao sorona ny mpitondra hatramin'izay. Madagasikara dia firenena voafidy hananganana ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra dia miorina amin'ny fahamarinana, fahitsiana. Ny fanjakan'Andriamanitra dia fitsinjovana ny madinika fa tsy voahaja izany. Fanjakana roa no misy eto Madagasikara fa ilay fanjakan'Andriamanitra dia andeha haorintsika. Isika nanorina ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara ary vavolombelona izany izahay manomboka ny masin'andro anio dia hiara-hientana isika rehetra hanorina ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara. Za izay mijoro eto dia vavolombelona fa azo atao tsara ny mitsinjo ny madinika. Za izay mijoro eto dia afaka miteny aminareo fa misy olona maro any vonona hanarina an'i Madagasikara, vonona hanavotra Madagasikara. Tsara, tsara ny mivavaka fa tsy tsara ny mifamitaka sy mifanambaka. Tsy ny filanjana Baiboly sy ny fanaovana akanjo fotsy ny atao hoe mivavaka, fa ny asa, ny asa, ny asa ho an'ny tanindrazana atao hoe vavaka.